Ny zavatra tsy adino, vonoin-dry zareo Neny Donia. Ny zavatra tsy adino, vonoin-dry zareo i Roberto Carlos sy le sy le garde du corps anankiefatra an'i Christine. Zavatra tsy adino, mody ni-detourner tany amin'ilay hoe ah andeha ho gadrana i Christine, amin'izay tsika manadino an'ilay zavatra tena izy hoe namono olona ndry Leandry sy ndry Kala Lalatiana. Donc mila mitsangana daholo tsika. Aza matahotra. Reo a efa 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 mandatsatra olona daholo. Efa ny rano any efa latsaka, efa ny olona efa vonoiny daholo. Dia mila mitsangana tsika, dia mila mi-s'organise tsika, dia mila tsy manaiky an'io fifidiavana halatra be dia be nataony io a. Satria io fifidianana halatra. Tamin'ny fomba ny halatra io predator zany a, halatra be zany c'est arme de destruction massive contre le peuple. Amnesty International mihitsy no miteny azy a hoe arme de destruction massive. Za mamerina an'le niteneniko hoe tsy adinonay ny olona latsa-drano vonotenisany tao, tsy adinonay a le militant tany tany amin'ny sud ny vonotenisany a tamin'ny alalan'ny arme predator. Tsy adinonay hoe nampidiry tenisany tao ny PDR qui s'appelle Cerebro dia mbola karazana predator anankiroa mbola miditra koa nampidiry tenisany tao, tsy tadidiko hoe inona fa tsy fanta tsy tadidiko hoe inona ny anarany. Coucou, zany anie tsy naharaka. Ka zay tsy manadino a, dia zay mbola hitsangana. Boycotté-o a ny Big MJ, sady zay 100 euros ve isany handany 100 euros amin'ny hijery olona mpinono an'i Rajojo. Boycotté Big MJ rehefa tonga aty andafy aty. Bo ny efa hitantsika zao dia ny tanora no efa mitsangana aty andafy. Ny tanora no efa mampisahy miteny hoe zay tsy mila an'io ho mody président io fa tsy président anay io. Ny étudiant zany mianatra aty andafy. Dia mahaiza mitsangana daholo tsika tsirairay avy. Aza manaiky rebireben'ny kalala latina hoe ay tsy olona nandika lalàna, olona zao, olona zao, olona tsy nandika lalàna le hoe Roberto Carlos, olona irakiraka an'le Andry Rajoelina tao a no ny vonoana. Mody niteny izy hoe représentant an'ny mody hoe mpiasa Bianco nefa tsy mpiasa Bianco, olona commissionné na hanatitra an'iny any amin'ny Christine ny Assemblée nationale. Présidente ny Assemblée nationale. Ka ne vous trompez pas d'ennemi et ne vous trompez pas de combat. C'est le combat contre pour l'indépendance ny ilaintsika. Peu importe na iza tonga eo na iza tonga eo, tsy maintsy manaraka ny zavatra tian'ny vahoaka. Tsy maintsy manaraka ny souveraineté du peuple. Na izy io na izy io na izy io a rehefa tonga eo. Le andro ity a efa voavidim-bola. Efa tsy tsara mijanona eo intsony, efa manao politika na mafia, efa mamono olona, efa mandripaka ain'olona, efa mandatsa-dra olona, efa tsy menatra akory ny ary izy mamono vehivavy bevoka. Sy ny letsay le Christian, satria izy mantsy le Christian say a ny afera miaraka amin'ny Ravatomanga koa mbola jerena akaiky koa hoe inona. Ny volamena nangalariny, za koa raha tsy nahita an'le ampleur an'le zavatra aho, ny volamena angalariny zareo isan-taona ao dia 40 000 tonnes par an. Ny volamena angalariny reo en mafia, gouvernement mafia reo a isan-taona dia 40 000 tonnes, 40 tonnes par, par, par an. Fa maninona tsy asiana tsy haiko mihitsy ny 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 inona moa no tiako tenena ny jet privé an'le andro le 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 Mamy Ravatomanga rehefa miala. Hein? Jet privé anay io zay ve hitondra armée zao zao zao. Zay tsy anona fa ny zavatra hitanay dia mamoaka zavatra tenisany fa tsy mahazo jerena ny ao anatin'le ao anatin'le valizy. Inona ny ao anatin'le valizy? Maninona tsy mahazo jerena? Ny maramila rehetrarehetra efa voavidy, ny douanier efa voavidy a, dia ny ny gendarme rehetrarehetra efa voavidy. Fa zay mijery akaiky, jerenay daholo. Tadidio ty. Reo karana reo a, par tête, ny olona manao de alina de devise 50 000 ariary. 50 millions d'euros, je veux dire 50 000 euros. Le resaka devise rehetrarehetra reny. Eo Analakely eo. Ary tsipika eo fotsiny izay zavatra izay. Tsara anareo mieritreritra. Antsika mila mitsangana antsika, mila matanjaka antsika, mila mifoha antsika, mila tsy helingelenina intsony an. Fa hitanareo ilay hatezerana tany Nosy Be iny natao daholo sy anatotofarana anazy dia mody niteny ry zareo hoe andeha alainay amin'ny andeha gadranay i Christine amin'ny efatra ora maraina amin'izay tsika amin'izay ilay hatezeran'ny vahoakan'i Nosy Be tsy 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 tonga dia tonga dia mitsifotra. Izay no nanaovan-dry zareo an'iny fa tsika tsy manadino. Ary mbola averiko eto hoe mbola marteleko eto hoe io fifidianana io dia tsy régulière. Dia rehefa zavatra ny tsy régulière dia tonga dia foanana. Fa maninona tenisany a, ny haute cour constitutionnelle sy ny CNI a, tsy manao aninona, dia maninona ny Bianco no empêcher-na manao an'izany, maninona amin'ny mpiasan'ny Bianco, maninona ny olona ni-commissionner ny Bianco tonga dia voatenisany ohatr'izao, lazana fa mpangalatra aloha ny tamin'ny voalohany, lazana fa zao. Misy bandy kely na 27 ans maty tamin'ireny. Yo Cynthia lesy a, fa hitako ihany le lenina akory e. Donc voilà. Donc anjarantsika mieritreritra. Inona ny combat alaintsika, inona ny inona ny ady ataontsika. Za zao a efa manomboka be dia be manao signalement en compte hoe zao hoe zao hoe bla bla bla. Fa tena isan'ny tena tena aty andafy ry kalarondro. Ça y est, j'ai une dent contre toi là. Fa aza aza mba tratratrako aza mba mandalondalo fa le ompa pory tena iny avereniko any ambava pory tena any. Hitanareo misy olona azo kitihana dia misy olona tsy azo kitihana. Dia misy olona miseho mipetsipetsina miseho tay amin'ny namany nefa manome manome mitsifotra. Fa aza aty no mitonatonana, mbola tsy fanta-pory tena hoe iza ny aty ary za koa tsy hiteny koa iza za fa tena ny hahafantatra pory anazy direct. Tsy asiako hoanina izy ity. Haute cour, haute cour de corruption Madagascar tsy maintsy mi-valider an'io. Zay mihitsiny, efa hitantsika tsara mihitsiny fa tsika tsy manaiky. Ary anjarantsika vahoaka tsirairay avy ny anana, ozy nareo hoe tsy manam-bola dia hitanareo hoe samy misy vola. Ireo rehetra rehetra ireo manam-bola, ny sasany izany moa mitondra amina millions millions isaky midina amin'ny jet privé any izy avy any Afrique du Sud any dia efa amina millions no anaty valiziny ao. Tsy mba hoe millions hoe un million fa amina dizaine de millions d'euros no anaty valiziny. Ato avec tous les trucs de corruption de malversation any. Iny ary raha angalarinareo, teneniko anareo tsisy mahafantatra hoe hanangalary ny volako. Azonareo tiako tenenina ny zavatra argent liquide dia tadidinareo zany hoe raha nareo mahavita manao opération contre anazy dia efa any anatin'ny paosinareo zay efa amina amina vingtaine cinquantaine de millions d'euros en un seul coup. Zay no teneniko anareo tsy mila hoe misy latsaka raha latsaka ao fa mila angalarina moramora. Ohatr'izay no fijerena anazy, ohatr'izay ny atao hoe, ohatr'izay ny atao hoe résistance. Efa fantatra anareo zany hoe vao midina iny, vao miakatra iny jet privé iny aho dia dizaine, des, des dizaine de kilos d'or no mandeha, amina centaine de kilos d'or zany no mandeha amin'iny jet privé iny. Dia vao ve, vao midina iny jet privé iny aho dia vola be no miverina hatrany, mallette diplomatique zany no miverina hatrany. Zay ny eritrereto zay. Ny résistance mandeha ho ahy dia hozy nareo zay tsy manambola fa raha nareo mahavita opération anakiray mahay mi-s'organiser indray fotsiny dia efa manambola be nareo a, afaka hividianana an'ireo maramila sy gendarme rehetra rehetra ireo. Le maramila sy gendarme a, vola kely fotsiny mbola azony dia afaka mbola vidianareo koa ireny. Tanànana mafia hoa io dia ataovy ohatran'ny fomba mafia ny anaovanareo anazy. Fa fantatranareo izay hoe rehefa mandeha ny maka efa mandeha ny jet privé an'i Ravatomanga dia efa amina million d'euros izay mitonatonana mihodinkodina. Dia rehefa midina iny jet privé iny dia mallette diplomatique amina million d'euros iny ao anatin'ny paosiny ao. Dia le azonareo hoe nangalarinareo izy dia efa jackpot efa manankarena be nareo. Je dis ça, kobonareo ao na fanaovana azy. Nareo any sisa no afaka miteny izay aty ne ka vato pomba ka zay mihitsy efa niteneniko anareo vola no manjaka ao de hita tondroko anareo aiza nangalaina vola any amin'ireny karana ireny a de any amin'ireny sinoa ireny any amin'ny sinoa. Sinoa aloha no tsy dia misy loatra fa any amin'ireny any amin'ny Ravatomanga feno. Rehefa miakatra sy midina zany rehefa rehefa mi-décolle sy mi-atterrir zany ny ny avion an'ilay Ravatomanga dia efa amina millions d'euros zay an, dizaine de millions d'euros zay an, voire une centaine de millions d'euros ao anatin'ny mallette diplomatique. En fait mila olona tsotra tia tanindrazana amin'izay mitarika manao mouvement citoyen responsable fa tsy miandry C10. Tsy miandry C10 intsony fa izay no teneniko anareo, izay mouvement moral responsable. Io na angalarinareo raha tsisy afaka miteny mihitsy hoe nangalariny ny volanay na nangalariny ny volamena nangalarinay. Ianareo mi-s'organiser. Tsy mila olona be dia be fa olona anaky dimy na olona anaky enina no manao azy dia vita io. Voavidinareo vola io anteneniko anareo hoe na ny hitanareo ireo ireo douane-nareo, ireo polisy ireo tsy payer vola be dia be. Payer ny double na ny triple any fotsiny. Dia tadidio izay fa any aminareo izay ny vola rehefa avy eo. Tout est question d'argent. Hoy izy ny l'art de la guerre hoe traitez mieux votre ennemi amin'izay a, amin'ny armée an'ny votre ennemi rehefa tratranareo hozy izy a, amin'izay izy a, il va plus vous traiter allégeance que les que les tompony tena tompony. Ka fantatranareo izay amin'ny vola mihodinkodina ao a, rehefa mandeha miala amin'ny aéroport ny sasany a, Dia tsisy misava anazy, tsisy misava ny valise, dia rehefa ho iny valise iny zay no tsisy misava dia fantatra anareo zay fa volamena be dia be zay ny ao ambadika ao. Ianareo mi-detourner an'iny. Mbola tanana no mitondra an'ilay valise. Dia iny tanana iny an, mila mahay manova an'ilay valise fotsiny. Tsy voatery hoa hoe hanao opération ana basy na anona fa zavatra mora fotsiny ny hanaovana anazy. Asivy eritreritra, c'est la résistance, ny halatra angalarina tsy mangalatra. Ny devise mandehana reny a, mila mila porofo daholo reny, tsy mangalatra. Donc rehefa azonareo reny a, tsisy afaka miteny mihitsy ianao fa tonga dia jackpot. Asivy eritreritra ilay izy an. Asivy mi-s'organise nareo tsirairay avy any aminareo any dia aza miteny mihitsy hoe izay nanao an'ilay izy dia rehefa azonareo ilay vola dia aza mire aza tonga dia mizesta be hoe mananam-bola be na ohatran'ny tazomy tsara. Endraso iray taona, roa taona. Nareo ary mahavita miandry dimy taona. Izay ho avoakao. Dia tsy nareo no mamoaka anazy fa olon-kafa no mamoaka anazy tsikelikely any an-kafa any an-kafa any an-kafa any. Faut que faut jamais que ohatranareo tsy mikitika an'ilay izy e. Izay mantsy ny erreur antsika africaine rehefa mahazo vola kely tonga dia midedaka fa tsy asiana dedaka mihitsy. Zay fa bisous be daholo nareo a, bon courage daholo nareo a, bonne journée. De zay hoe teneko anareo zay, ny olona mangalatra ny halatra tsy mpangalatra. Satria opération tsy mi-existe le izy. Te hanan-karena vetivety ohatran'azy nareo dia hisy mantsy ny azy ny zavatra nataony dia namono olona nanororo olona sy ny anona dia hainareo hoe aiza nangalana ny volany. Ary tsy voatery hoa hoe mila mila arme sy mila an'ity fa mila mahay tory fotsiny. Jereo tsara rehefa izy izy olona no mitondra an'ilay valizy dia iny valizy iny fotsiny ny avadika rehefa tafiditra ary amin'ny soute ary. Tout simplement. Bon, ianareo ny anona e, zay je déteste quand je suis en retard rehefa en direct ndry bonjour ma femme fatale coucou mon amour. Miandry miady ho an'ny Malagasy rehetra miarahaba be dia be fa zay e, vola nangalarina vola nangalarin'ny mpangalatra tsy halatra. Dia anjaranareo ny mieritreritra. Fa il faut affaiblir de tous les côtés, de par tous les moyens. Dia fantatra anareo hoe iza no mpamatsy vola an'i le Andry Rajoelina. Dia ahoana ny fangalaina an'ilay vola. Dia anjaranareo mi-s'organise. Dia teneniko ireo gendarmes ireo hoe vola kely fotsiny azo tehirizana. Fa ny malais diplomatique mivoaka hatrany, rehefa mivoaka hatrany izy, rehefa midina amin'iny jet privé iny le Mamy Ravatomanga, dia amina centaine de millions d'euros no entiny any anatin'ny mallette-ny iny. Satria izy tsy maintsy mandoa ny vola ny anazy en cash. Dia anjaranareo ny mieritreritra. Hum? Azo an'le miette kely mihinan'ny taina iny ve? Azo an'le taolana kely manilemanina ve sa tonga dia azo an'le gibier ngeja be? Zay hoa bisous be nareo a! Je vous embrasse fort dia bon courage daholo a! Tahin'Andriamanitra, tahin'ny Razana, tahin'ny Zanahary, tahin'ny Andriananahary, tahin'ny Fanahelo. Tahin'ny tenanareo tsirairay avy, Madagascar taninareo. Nareo no manjaka amin'ny taninareo, tsy saribakolin'ny vazaha no manjaka amin'ny taninareo, tsy tsy karana no manjaka amin'ny taninareo, tsy vazaha no manjaka amin'ny taninareo fa gasy no manjaka amin'ny taninareo. Nareo gasy, tsika gasy. Misy miady ho an'ity tanintsika ity na dia any aza. Zay moa izany dia nanao diabe fa dia zareo foana ihany no maharesy. Ka izay no teneniko anareo hoe ny vola, ny vola c'est le premier pouvoir à Madagascar. Vola ho hitanareo ny angalaina anazy. Ianareo maka anazy indray, ianareo maka anazy indray. Rehefa ianareo maka anazy indray dia ianareo foana maka anazy. Jusqu'à bouddhiste akia tsika, jusqu'à bouddhiste mihitsiny. On croit au miracle. Il faut pas penser au miracle. Il faut que toi tu te crées le miracle. Crée ta chance. Dia fantatranareo hoe aiza misy vola. Fantatranareo hoe aiza misy vola, dia anjaranareo maka ny vola nangalariny. Chérie, jereo ny MP hozy izy. Oui, je vais regarder. Coucou euh, Tantely. Salut Shelby Rose. Zay fa bisous be daholo nareo a. Bonne journée. Dia asivo eritreritra zay fa ny rà nalatsaka an'ireo tsy adino. Ny rà nalatsaka an'ireo ny nidonilo iny a, ny ahy tena foko ny marary amin'iny satria efa ça fait 20 ans d'amitié, plus de 20 ans d'amitié avec Nini Donia za. C'est la seule, l'une des seules personnes qui croyait en mon talent quand j'étais jeune. Donc, olona ny olona manana talenta be indrindra no nino ny talentako tamin'izany. Ça m'a donné du boost. Tsy adino a ny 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 combattant pour l'environnement any sud any any sud any. Tadidio tsara fa ao Tuléar ao efa mijaly ny vahoaka. Efa efa kenda ny vahoaka ao Tuléar ao. Efa aleo anazy. Tadidio koa fa le jeune kely 27 ans e vonoin-dry zareo lazany fa mpangalatra fa tsy olona mpangalatra le bandy kely manan-janaka iny Carlo Roberto Carlos iny manan-janaka koa izy zao zao le zaza tsy manan-dray hamelona anazy intsony satria vonoin-dry zareo. Tadidio fa nareo a nareo na miaraka aminy na tsy miaraka aminy satria olona niaraka taminy ireny no vonoiny. Nareo na miaraka aminy na tsy miaraka aminy rehefa tsy ilainy intsony a dia efa manirikiry anazy fotsiny ny lohanareo dia efa maty nareo izay. Olona niaraka taminy teo amin'ny farany akaiky indrindra no novonoiny. Hitanareo tsara ny selfie an'ilay bandy kely fa novonoiny. Mbola tsy fantako akia fa tsy manana nouvelle intsony za momba ny Andry vadin'ny vadin'ny BM tsy fantako fa ny fantako fotsiny hoe ireo a mahavita mamono olona eo akaikiny. Efa dangereux be anie zany e, efa mafieux be anie zany e, efa tsisy ilana azy anie zany e, efa biby, tsy efa efa tsy olombelona intsony zany fa efa biby, na ny biby ara tsy mamono zanaka, na ny biby ara tsy mamono ny troupe-ny eo. Efa olona tsisy dikany zany. Zay hoa eritrereto an, ny anareo ve sa ny ainy? Ny anjaranareo mieritreritra hoe nareo ve te hanankarena koa? Dia tena atoloko anareo izay mampanakarena anareo. Olona anaky folo any an, tsy voatery armée, tsy voatery inona fa mila mahay matoky de base base fotsiny. Fa 14 minutes le direct vao tonga aty amin'ny notification hoe direct satria ny page-ko signalé-ndry ah. C'est pour ça. Fa je fais je vais faire un direct ce soir et tout. Ah. Courage be daholo tsika rehetra rehetra. Aza manaiky rebireben'ny olona ny lohanareo. Fa matoa nareo tezitra, matoa misy natoa nareo misy insurgé dia misy antony izany. Ary c'est le moment, zao no fotoana hitsanganana. Tsangana amina idée, fa za mitsangana amin'ny zavatra hoe fitiavana tena kely a, fa hoe ny idée anareo matanjaka be sy mafonja be iny nareo. Rehefa manana idée a, de mental anareo tsy voakitikitika fa matanjaka be, satria nareo mino anareo sy mino ny zavatra teneninareo. Zay les amours a. Tahin'Andriamanitra, tahiny razana, tahiny Zanahary, tahiny fanahelo, tahiny tenanareo tsirairay avy. Nareo manjaka amin'ny taninareo, anjakao ny taninareo, resinareo reo. Tsy hoe atody miady amin'ny vato, fa mila fetsy kely fotsiny tsika reo a. Dondrona be daholy, fantatra antsika daholo ny procédure fanaovany, de anjarantsika ny mahay a plus deux fois, quatre fois plus que. De rehefa itsika mahay deux fois, quatre fois plus que a, de tafavoaka atsika io. Zay hoa, bisou be daholo mes amours, je vous souhaite bonne semaine hein. On se retrouve ce soir. Za tsy miteny mihitsy hoe en fixe, satria be dia be manao signalement en compte ka à chaque fois. Donc vers 19 heures any tsika afaka miresaka pendant une heure. Courage daholo tsika, courage daholo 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 daholo.